Amkafalina indray no ionana aminao mpijery amin'izao alina izao manatitra ny araba ary tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny pejy makasika ny lafin'ny politika ny isantarantsika ny vaovao an'ity alina ity. Tsiditra ao anatin'ny andrim-panjakany ny tetezamita ny ankolafy Zafy Albert na dia nisy aza ny taratasy nalefa ny fiadidiana ny tetezamita tany amin'izy ireo hoy Miandroso Marcel. Io taratasy io izay mangataka ny anaovan'ny profesora Zafy Albert Sony ny taratasy andefasan'izy ireo ny anaran'ny solotena atolony ao anatin'ny andrim-panjakana. Nozavainy Marcel Miandroso mofanentina lany amin'ireo mpisandoka ho avy amin'ny ankolafy Zafy Albert no antony io taratasy io. Ondrako tondriana sy Rivo-Randrenarijaona. Hatramin'ny nanasoniavana ny tondrozohitra dia maro ireo nisandoka ho avy amin'ny ankolafy Zafy Albert hoy ny profesora Miandroso Marcel, filohan'ny delegasion'ny ankolafy Zafy Albert. Mba hahazoana toerana ao anatin'ny tetezamita fotsiny no antony izany hoy hatrany fanazavany. Nanamafy anefa ity filohan'ny delegasiona ity fa tsy mbola nanolotra anaran'olona tao amin'ny tetezamita mihitsy ny ankolafy Zafy Albert hatramin'izay. Tamin'ny fahavalon'ny volana meteo anefa dia nisy ny taratasy nalefa ny fiadidiana ny tetezamita tany ampitarika io ankolafy io fa izay anarana tolony rehetra dia tokony misy ary tsy maintsy misy soniany profesora Zafy Albert avokoa. Tsy midika anefa izany fa hiditra na anolotra anarana ao anatin'ireo andrim-panjakan'ny tetezamita ny ankolafy Zafy Albert. Fa be dia be ny sandoka amin'izao fotoana izao noho ny toerana resahanao indrindra dia efa misy anankiroa zao ny zavatra tonga tany dia io tonga any amin'ny vila Elizabeta moa dia tsy maintsy zahay ny mandray nyizany vila Elizabeta izany satria ao ny siezy ny mouvance Zafy. Io taratasy io dia manamafy a fa tsy misy mouvance ray na roa na telo, mouvance Zafy iray ihany. Dikan'io ve hiverina ao amin'le fitondram-panjakana ianareo? Na veriko mbieny ary mbola veriko androany fa raha mbola tsy misy ny fanatanterahana ara-dalàna an'io tondrozotra io dia tsy ho ao mihitsy no mivansy Zafy Albert. Raha tsy misy koa ny fandanjan-kery. Nanambara moa ny profesora Marcel Miandroso fa tsy anaiky hiditra ao anatin'ny tetezamita izy ireo raha tsy tanteraka antsakany sy andavany ny tondrozotra ary tena hita mivaingana fa iraha mitantana marina izany tetezamita izany. Fanotapahana nandritra ny filakevitry ny governemanta tamin'n'ity herinandro ity fa omena vola mitentina 3 miliara ariary ny senita. Raha ny fanazavana nomen'ny mpikambana ao amin'ny senita dia atokana amin'ny fanomanana ny fifidianana io vola io. Tafiditra ao anatin'ilay vola mitentina 5.4 miliara ariary izay tetibolan'ny senita anomanana fifidianana miisa 4 ho tanterahana amin'ity taona ity io vola io. Dia Mondrandrehanaivo sy Rivo-Randrenarijaona. Manomboka amin'ny alahady avy izao dia hidina hifotony mandritra ny 100 andro ireo ekipan'ny senita eto Antananarivo hanatanteraka ny fametrahana ireo ratsa mangaikany any amin'ny faritra isan'ny tokony. Raha ny fanazavana nomen'ny mpikambana ao amin'ny senita dia ireo mpikambana amin'ny CER na ny komisiona momba ny fifidianana any amin'ny faritra aloha no alefa mialoha. Ahitana mpikambana 10 amin'ireo CER ireo. Tsy avy hatrany anefa dia apetraka ireo olona ireo fa mbola misy ny fijerena hifotony atao ary aorian'izay vao hisy indray ny fivoriana hanatanterahana ny fametrahana ny olona rehetra ao anatin'ny ratsa mangaika. Hatramin'ny androany noho izany dia mbola tsy voafaritra ny fotoana tena ahatafapetraka tanteraka ireo mpikambana rehetra ao amin'ny ratsy mangaikan'ny senita any amin'ny faritra rehetra hifotony. Nolazain'ireo mpikambana nefa fahaizana ny ametrahana izany ao anatin'ny fotoana fohy. Efa nisy ny vola 3 miliara ariary nomen'ny fanjakana ho an'ny senita nivoaka tamin'ity herinandro ity. Ho fampandehanan-draharaha sy no ampiasana ny vola amin'ny asa rehetra izay sahanina. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny fanomezana ny karamampiasa sy ny fividianana fitaovana. Hatramin'ny faran'ny taona ny fehimpotoana nomena ampiasana ny komisiona misana ny fikarakarana fifidianana io vola io. Hatramin'ny androany anefa dia mbola manana olana ny senita ireo mpikambana ho aminy satria tsy mbola ampelatanana io vola io ahafahan'izy ireo midina any amin'ny faritany. Tsy maintsy misy mantsy ny fangatahana atao amin'ny ministera ny tetibola vao mivoaka izany vola izany fa tsy avy hatrany akory tena atolotra ny senita hoy ireo mpikambana ho aminy. Tafiditra ao anatin'ilay tetibola 5.4 miliara ariary izay natokana ho an'ny komisiona misana ny fikarakarana fifidianana anomana fifidianana misa 4 amin'ity taona 2022 ity io vola io hoy Fandrakodin-drazaka papakateny ny senita. Alefa tsy kelikely arakaraka ny asa atao ny anomezana azy raha ny nolazainy.
fa tokony apetraka aloha ny fitoniana ara-politika eto amin'ny firenena izay vao hirosoana ny fifidianana amin'ity taona ity raha nambaran'ireo olontsotra nanontaniany ny mpanao gazety ny TV Plus teny an-dalana teny nisy kosa nefa no nilaza fa tokony ho tanterahana mialohan'ny faran'ny taona ny fifidianana filoham-pirenena ny mampitovy azy ireo dia ny filazana fa ny fanatanterahana fifidianana irery antsy no hahafahana mivoaka amin'izao krizy izao mikerandrembonilaza sy ivarasata Natao fiaramitantana ny antanterana izany fifidianana izany. Ka raha fiaramitantana mbola misy fanoliana olona, na mbola misy ny fanateriterena amin'ireo herim-pamoretana maro samihafa, dia tsy hisy zavatra fifidianana andeha eto. Izay dia afaka mijoro amin'izany. Atsika efa nahazo lesona tamin'ny fifidianana natao tamin'ny lalam-panorenana iny. Ny tena marina aloha izany dia tokony ho possible satria ny fanarana ange dia hoe fanomanana fifidianana andritra ny telo taona. Fa Nony le hoe tsy fifanarahan'ny mpanao politika dia tarazoana ny resaka tena hoe datim-pifidianana. Ka ny tena marina izany tokony manondro ny datim-pifidianana dia ny fifidianana filoham-pirenena no atao satria iny nisan'ny problema hoe resaka filoham-pirenena ka tokony filoham-pirenena izany no aroso loha ny voalohany indrindra dia izay lambahoaka eo izany mahazo reconnaissance sika tsy hisahirana ny olona fa amin'izao fotoana izao izany dia miteha mihitsy fa dia hisahirana ny olona mampisaritaka amin'izao ny mpampianatra ny transporteur ny mpitsara ny rehetrarehetra avy amin'ny fahaserana ny vokatry le hoe krizy sy nyaina teto amintsika ka noho izany dia manainga ny mpitondra ara-panjakana dia ataovy re le fifidianana fa mijaly le vahoaka toatrany tsy tena possible satria mikorotana be le firenena le vahoaka mahantra be koa dia mety ho isanararoatra indray le fahantram-bahoaka dia tena tsy hipetraka la tena safidin'ny olona satria mety ho voarebirebina zavatra hafa ny olona fa tsy afaka metraka izay tena hoe olona afaka tena metraka zavatra matotra eto amin'ny firenena tena hita mihitsy aloha tena tsisy fahavononana fa na ny amin'ny heritona ary nge mbola mampieritreritra raha mbola mitoy izao e raha mbola mitoy izao na ny amin'ny heritona raha mbola tsy misy fanantenana mihitsy raha amiko manokana aloha aleo tokony hirosa amin'ilay fifidianana amin'izay satria efa mandeha ihany la fotoana lasa manao ny ataony tsy ataony fa amiko manokana aloha to aleo tonga dia aroso amin'izay le fifidianana aleo aloha présidentiel iny aloha ny tokony karakaraintsika voalohany iny mbola amin'izay lafiny politika izay atranjy efa tapitra tanteraka ny fampiasana ny tondrozotra amoahana ny Madagasikara amin'ny krizy raha nambarany manandafy rakotondriana nandritra ny valandresaka nataony tamin'ny mpanao gazety omaly tsy tokony atao maimaika ny fanaovana ny fifidianana hoy hatrany manandafy rakotondriana nolazainy fa mila mifampiresaka indray ny rehetra ary efa nisy ny sosikevitra natolotry ny atoko MFM ny sadaik izay efa nampafantary ny filohan'ny tetezamita sy ny UDRC ary ny filoha teo aloha Marka Ravalomanana mirindrandrenay sy Rivorandrenarijanona Isany mampiseho ny tsy fanatanterahana ny sorodalana ny fialan'ny ankilafy Ravalomanana ao anatin'ireo andrim-panjakana misy eo amin'ny tetezamita raha nivoalaza ny manandafy rakotony irina mbola miverina mifampiresaka ny rehetra ary mametraka tetezamita tena izy ho hiatrany i manandafy rakotondriana tsy maintsy ovana ny sata itinanany tany sy ny fanjakana efa manana volavolakevitra amin'izany izay a efa resahanay amin'ny mpanao politika any fa mbola tsy voaka aminareo mpanao gazety fa fantatra izao tontolo izao izay ny MFM ny tompon'izay hevitra izay dia ho hitanareo raha fa voaka anay izay efa miresaka amin'ny TGV izay miresaka amin'ny UDR izay ao anatin'ireo andrim-panjakan'ireo izany izahay samy mbansa Valomanana efa miresaka amin'izany mahalala an'izay Ravalomanana mahalala an'izay mamy rakotary velo sy ny namana efa nampahalala anay an'izany ka izotra makanytsika izao a raha toa ka tsy nety nilaza ny votoatin'ilay sosikevitry manandafy rakotondriana dia nilaza ireo mpanao politika efa nahita izany fa mitovitovy ny vaaolana tamin'ny taona raika amin'ny 1977 no natolotry ny antoko MFM ireo filoha teo aloha ny amiraly didier ratsiraka zafy albera miaraka ny filohan'ny tetezamita andry rajoelina no miaraka ho filoham-pirenena ao anatin'ny tetezamita tena izy tsy mandray fanapa-kevitra izy ireo fa ny praiministra no mitantana ny firenena toy ny tamin'ny taona raika amin'ny 1977 isany natolotra ny toky FMFNA ihany koa ny fametrahana ny parlementa iray ho hiatrany ireo mpanao politika nilaza ireto farany fa saotra ny fanatanterahana io sosikevitra io mbola ny lafiny politika atranjy no anoizantsika ny vaovao amin'izao hariva izao
Ny fampiraraha tamin'ny mpitandro ny filaminana mba hahafahan'izy ireo niditra tao amin'ny kianjan'Ambohijatovo, Igi Maksima Ralaisehendo, Naiky Eliana ary Solitena roa hafa avy amin'ny ankolafy Ravalomanana, saingy tsy nahazo niditra noho izy ireo tsy nahazo alalana. Tsy nisy ny fifandonana fa niala mora teny an-toerana ireo mpitarika ireo. Ny rava ho azy arak'izany sy ireo mpanohana ny ankolafy Ravalomanana teny an-toerany tokony ho tamin'ny roa ora tolakandro. Nanatrika teny an-toerana ihany koa Ion Rakotondriana sy Rivo Randrianarintsanana. Tamin'ny valora maraina no efa niantra nateto anoloan'ny zaridainina Ambohijatovo, ireo fiarabe sy fiara tsy mataho-dalana ny mpitandro ny filaminana. Ny sasany kosa dia nihodikodina hatrany Analakely nijery ny manodidina. Vao maherana ihany koa nefa dia efa nisy vitsivitsy ireo mpanohana ny ankolafy Ravalomanana tonga teny an-toerana, namaly ny antson'ireo parlementera Tim Omaly. Samy naka ny toerany ny roa totaka nizotra ny fifamoivozan'ny fiara sy ny fivezivezen'ny olona. Tamin'ny mitataovavoana vao nanomboka ny orakoraka ny sasany tamin'ireo mpanohana ny ankolafy Ravalomanana izay namelatra sorabaventy sy nitsokatika iririoka. Taorian'izay kosa vao hita teny an-toerana ny sasany tamin'ireo parlementera Tim, Toandriana Kelian nampikambana ao amin'ny CST sy Guy Maxime ao amin'ny CT. Niezaka ny nifampiraharaha tamin'ny mpitandro ny filaminana moa izy ireo, nikiasa niditra ao anatin'ny kianja saingy tsy navelan'ny mpitandro ny filaminana noho izy ireo tsy nahazo alalana. Nareo tsy nahazo alalana dia angatana anareo mba hiverina any amin'ny magro zafady indrindra tompo zay ny angatana aminareo zao zany ny angatanay indray zany satria moa zany zay zany araka le voalaza zay dia ajainay zany zay fa mba mangataka anareo mpitandro ny filaminana ndray zay satria hoentinay any le olona tsy fantanay hoe sao dia misy gasgaa zay zany andamina an'le olona Negosy zany zay dia tsy nahazo a dia niteneninay hoe tsy maninona ary fa sao dia hoe atao avy aminay le vinyjavatra eto iverina amin'ny makro zay fa iasirenare kosa ny sécurité nay hohany. Tsy tohany tamin'ny hetsika farany teo ny lamina tamin'ny ankabeny teny Ambohijatovo ary tsy nisy ny fifandonana teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro ny filaminana. Ny rava ho azy arak'izany ireo mpanohana ny ankolafy Ravalomanana tokony tamin'ny roa ora tolakandro ary niazo any magro be horirika. Mila fanadiadiana manokana ny alatra sy fandrombana ny harem-pirenena amin'izao fotoana izao raha nambaran'ny Gilbert Raharizatovo izay milaza ho vondron'olom-pirenena. Tafiditra ao anatin'ny mila anaovana fanadiadiana ny andramena, ny harena kibon'ny tany, ny volam-panjakana ary ny fialana amin'ny fandoavan-ketra sy ny osikany amin'ny abatseranana hoy hatrany Gilbert Raharizatovo. Takiny noho izany ny famahana ireo hainao manjery izay nakatona noho ny raharaha politika ary ny fampitsaharana ny fampiasana hery sy fisamborana ireo olona maneho hevitra. Mirindra Andrimbololona sy Rivo Randrianarintsanana. Miantso ireo mpanao politika ny vondron'olom-pirenena iray tarian'i Gilbert Raharizatovo mba hiaraka amin'izy ireo hiariaranao sy ny fifanarana izay mirakitra ny fitakiana ampivoaka ny Madagasikara amin'ny krizy. Tsy voaja intsony ny asa ny mahafirenena ny firenena satria tamin'ny tsy misy fanjakana no misy ankehitriny. Faro tsy misy fanajana ny zofototry ny olom-pirenena fa dia robaina ny harem-pirenena. Tsahatra fanenjena mpanao gazety voana daholo ny radio sy ny televiziona nakatona hatramin'izao avelao alalaka ny fananganana ny televiziona sy ny radio. Tokony avelam-piasa ny kianja ny demokrasia Ambohijatovo ny rehetra fany maneho hevitra ho hiatrany Gilbert Raharizatovo. Mila tsahatra ihany koa ho izy ny fampiasana hery sy fisamborana ireo olona maneho hevitra ary avoaka tsy misy fepetra ireo gadra politika sy miaramila any amponja. Mitaky ny anaova ny fitsarana, ny biankô, ny samifinina ary ny parlementera fanadiadiana manokana mikasika ny alatra sy ny fandrombana ny harem-pirenena izay misy an'izao fotoana izao hoy koa ny vondron'olom-pirenena izay tarian'i Gilbert Raharizatovo. Ny lazy izy fa ny andramena, ny harena kibon'ny tany, ny volam-panjakana, ny fialana amin'ny fandoavan-ketra ary ny osoka teo amin'ny fadin-tseranana no isan'ny ilaina izay fanadiadiana izay.
Nosavany mpitandro ny filaminana omaly ny tranony ilay tovolahy voalaza fa nitovy tamin'ilay olona nametraka bomba teny amin'ny magazaina za elektronika eny Tsaralalàna. Nambaran'ny tompon'ny trano fa na dia voaporofo azy fa tsy izy ilay nametraka bomba dia nanatanteraka fisavana ihany ny mpitandron'ny filaminana. Nambaran'ny tompon'ny trano atranjy fa nisy ny vola manodidina ny ray faingo efatra tapitrisa ariary sy volamena very nandritra io fisavana omaly io. Ondrakotondriana sy Iverasata. Toy izao no niafaran'ny entana tao amin'ity trano ity taorian'ny fisavana nataon'ny mpitandron'ny filaminana omaly tokony tamin'ny 5 arivo. Antony nanaovana ny fisavana raha ny fanazavana voaray dia noho ny sambonana ny raim-pianakaviana tao amin'ny titan'ny trano ity nolazaina fa nitovy tamin'ilay olana metraka bomba teny amin'ny magazaina zato etsy Tsaralalàna. Omaly ihany anefa ny mpitandron'ny filaminana dia nanome fanazavana fa tsy ilay nosamborona, izany hoe ny tompon'ity trano ity ilay tena nametraka bomba fa olona sendra nitovy fotsiny ihany. Nilaza moa ny fianakaviana tao amin'n'ity trano ity fa nampiasa basy ny mpitandro ny filaminana nandritra ny fisavana ary mbola hita tao an-trano ny bala sy ny dian'ny bala. Nanambara ihany koa ny tompon-trano fa nisy ny vola sy volamena very nandritra io fisavana nataony mpitandro ny filaminana omaly arivio. Tamin'ny 5 sasany zany ny zavatra nitsanga teto amin'ny misena zany dia tamin'ny 5 sasany io zavatra io nitsanga mray dia nitonga teto zany. Ny zavatra nataon'ny zareo tato zany dia nanakorotana ny trano rehetrarehetra hoe tady ny isava zany isavany hoe misy zavatra mipiripirina ho ny ato hoe misy an'izao misy an'izao zavatra very zany dia volamena eo amin'nyrokolao eo vola zany tsy haiko ohatrany hoe be misy vola be very koa zany tato ohatra atramin'ireo firavaka rehetrarehetra. Ny ato nanapoahana basy dia misy ain'ale nidy tao an-trano izy mbola tsy nalala tamin'io dia izay nampoahan zareo basy. Nitifitra amin'ny trano mihitsy sy amidy. Mbola tanana any mitandro filaminana hatramin'izao ilay raim-pianakaviana anaovana fanadiadiana raha nambara ny fianakaviany. Raha nanontaniana moa ny teo anivony zandarimarim-pirenena dia nilaza fa nanohana fotsiny ihany nataon'izy ireo nandritry ny fisavana fa ny polisy ny tena nandraikitra izay fisavana izay. Ny polisy indray dia tsy nahazoana fa nampimpanazavana. Olona misa 5 notazon'ny polisy nandritra ny fisafoana ho fitandronany fandriam-pahalemana izay nataon'izy ireo. Tao anatin'izany ny lehilahy iray nitondra basipoleta tsy nanana taratasy fahazoan-dalana. Ireny basipoleta marika MAC 50 ireny miaraka amin'ny bala misa 3 io nogazan'ny polisy io. Raha ny fanazavana nomen'ny komisera Razatovo Tony, komandy ny vondry ny polisy eto andrenivohitra dia tsy misy manana io basy io afa-tsy ny mpitandro ny filaminana ihany. Diamondra Andrenaivo sy Omegara Naivojaona. Nandritra ny fisafoana sy ny fidinina hifotony nataony mitandro filaminana ny adiny alakamisy fosy malaza teo dia nahatritra raika amin'ny 77 ireo fiara izay nanaovana fisavana ary 8 ireo moto. Tao anatin'izany dia nisy ireo toza taratasy ny fiara sy ny moto tsy maintsy nogazana noho izy ireo tsy ara-dalàna. Olona 13 sy 13 ihany koa no savaina hony avy amin'ny polisy ka ny 5 tamin'ireo dia nitanana avy atrany noho izy ireo tsy ara-dalàna. Ny 2 mamo, ny 3 anaovana fanadiadiana noho izy ireo nandika ny lalàna sy namaly mpitandro filaminana. Ankoatr'ireo dia nisy ihany koa ny lehilahy iray izay nosamborona teny Antanimena ny maraina ny zoma raha nitatitra nataon'ny polisy. Tamin'ny alalan'ny antso nataon'olontsotra izay nanomeny vaovao no nahazoan'ny polisy nidina teny ifotany ny sambotra azy ireo. Tena toerana dia hita ilay olona dia samborina gira izy dia tratra tena ambalahany ny pistolet automatika sy miaraka amin'ny boîte chargé marika MAC 50 immatriculation 95853 fabrication française mitondra laharana 1935 S calibre 765 marina fa nisy cartouche anakitelo tamin'io basy io. Dia nentina taty amin'ny commissariat moa ilay olona mba hanaovana fanamarinana. Dia natao fanontaniana tsotsotra taminy laza izy fa efa heritaona nitazomana ny basy io. Ity zany basy de première catégorie. Io zany tokony misy autorisation de port et détention d'arme. Zany hoe ny mpitandro filaminana zany tokony tondra azy. Nandritra ny fanontaniana tsotsotra nataondreo polisy tao Tsaralalàna io lehilahy io dia mbola ny vaovaobe ihany ny valiteniny nahazahoana io basy io hoy ny komandany ny vondron'ny polisy andrenivohitra. Nanao fanentanana amin'ny tokony antsoana aingana ny mitandro filaminana amin'izay zavatra mitranga mety mampiahiamo izy ireo. Izay manana vaovao na aloha ny fanafiana izay ataony jolahy na mandritra ny fanafiana ataony na dia efa vita aza ny fanafiana ataony. Anome vaovao anay fa mipetraka ho tsambara telo manentina koa zany vahoaka
raha misy iaramboina na iarany herisetra fanafiana dia ianareo manodidina tonga dia miantso 017 anjaran'ny 017 misezira izany tokony akany na ny jira na ny saky izay service spécialisé tokony anao anio fa tokony mifanampy zany atsika sy ny voka mba hahafana mampihena ity asan'jolay eto. Raha ny vaovao farany voarainay avy amin'ny mpitandro ny filaminana dia olona telo no voasambotra teto andrenivohitra teo ampandoroana fiara ny hariva teo efa nisy mahay mihitsy moa ny ampahan'ny vatany ilay fiara. Teny Analakely tokony ho tamin'ny fitora alina teo nitrangana izany hoy hatrany mpitandro ny filaminana. Raha ny fantatra dia mpanararoatra ihany ireto saikandoro fiara ireto. Atao fanadihadiana amin'ny zandarimaria ireto tratra ireto amin'izao fotoana izao. Ny pejy mahakasika ny toekarena indray no hoentina aminao manomboka eto. Tsy maintsy omby vositra milanja 300 kilao ary mpiompy manana vala ahitana omby 40 isa farafahakeliny no afaka ahondrana any ivelany. Hatramin'izao aloha dia omby velona 850 isa no nahondrany Madagasikara tany Comore. Tsy misy fiatraikany amin'ny kalitaon'ny hena eo amin'ny tsena anatiny io fanondranana io hoy ny ministra manoloana ny faratsiny ny kalitaon'ny hena eny an-tsena amin'izao fotoana izao. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Arifidy Rakotomanalina. Mbola tsy afaka manondrana hena ny velany Madagasikara na dia efa nahazo alalina avy amin'ny vondrona eropeanina azy hoy ny nambarany ministry ny fiompiany. Mbola tsy manaraka ny fenitra iraisam-pirenena mantsy hatreto ny toerana famonoana omby sy ny fizaham-pahasalaman'ny omby eto toerana. Efa nanomboka nanondrana omby velona kosa nefa isika hatramin'ny volana martsa lasa teo. Omby miisa 850 niaraka tamin'ny ondry sy osy no naondrana tamin'izany. Hatreto aloha amin'izao ory resantsika izao a dia mbola vo indray mandeha no nisy fanondrarana omby velona io na Komonosy Komore. 850 ny omby, 840 ny osy sy ondry. Izay aloha no nisy hatreto. Maro ny taratasy fangatahana nondrana omby tonga amin'ny ministera ny fiompiana amin'izao fotoana izao hoy hatrany ministra. Maro toraka izany koa nefa ireo firenena mangataka ny andefasana enany aminy. Anisan'izany Chine sy ny nosy Seychelles. Nambarany ministry ny fiompiana ihany koa fa tsy misy fiatraikany amin'ny kalitaon'ny hena eto toerana ny fanondranana omby any ivelany. Karaha ny hoe misy fiatraikany eo amin'ny tsena anatiny sy ny vidiny hena amin'izao fotoana izao dia tena tsy misy mihitsiny satria fantatra fa raha ohatra hoe amin'ny tanàna na Antananarivo renivohitra fotsiny dia efa 100 isa ny omby vonoina isan'andro. Ka raha izay 850 izay izany nakao Komore nanomboka tamin'ny volana marsy ny mpaviny izao mbola tsisy niondrana ny hoanintsika 100 isan'andro efa firy izany ny maty raha ohatra izany izay no resana hoe misy fiatraikany ve eo amin'ny omby eto Madagasikara. Tsy maintsy sisy ny fepetra ho raisina raha toka miteraka voka-dratsy amin'ny tsena anatiny fanondranana omby hoy ny ministra. Hatramin'ny volana oktobra izao moa no hifarana amin'ny fepotoana ahafahan'ny Madagasikara manohy ny fanondranana omby sy hena izay mbola andrana fotsiny ihany. Omby 5,000 isa kosa no voafetra azo ahondrana ao anatin'io fepotoana io. Fa ny fananganana trano fandraisam-bahiny lehibe manara-penitra no tena mahasarika ireo mpandraharaha-vahiny hiditra ampiasan'ny volana eto Madagasikara. Ny akanton'ny torapasika malagasy ny fananana arena voajanahary miavaka sy tsy fahita firy maneran-tany ihany koa raha nolazain'ny filohan'ny federasiona ny fizahan-tany maneran-tany ho antony tsy manintona azy ireo eto Madagasikara. Vonona ny ampiasa vola sy hanampan'i Madagasikara amin'ny fampiroboroboana ny fizahan-tany araka izany ireo avy amin'ny federasiona iraisam-pirenena amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Diamondrandrenay sy Rivondrandrenarijanona. Tsy manisy olanareo mpamatsy vola vahiny asa eto Madagasikara ny fisian'ny krizy politika eto an-toerana ho resolotenan'ny federasiona fizahan-tany iraisam-pirenena izay tonga eto Madagasikara. Nolazain'izy ireo fa efa misy ny ezaka ataon'ny mpitondra kehitriny amin'ny fitadiavana vahaolana. Manana fanantenana amin'ny vahan'ny krizy tsy ela moa izy ireo. Nolazain'i Eric Deluc, filohan'ny federasiona fizahan-tany iraisam-pirenena kosa nefa fa tsy misy ifandraisana amin'izay resaka fa manana krizy politika eto amin'ny firenena izay no ahatongavan'izy ireo eto Madagasikara fa ny fanatsarana ny sehatra ny fizahan-tany. Ny ministry ny fizahan-tany nanazava fa iompana amin'ny sehatra maro ny asana izy ireo. Zava-tsoa rehetra izay heverina fa hoe tokony afaka hanintona ny mpizahan-tany na ny lafiny ara-javaboary izany na reny moron-dranomasina na misy ihany koa
ny amin'ny lafiny harena amin'ny lalan'ny vakoka zany misy ihany koa le fizahantany hoe le lazaina hoe tourisme d'aventure amin'ireny toerana zay sarodalina lazaina fa hoe tsy de misy lalina firy ireny dia anisan'ny mahasarika ny olona avy any ivelany koa ireny ka reny rehetrarehetra ireny zany nyresahana teo ary nazavaina tamin'zareo fa manana tombony lehibe tsika amin'le hoe midadasika Madagasikara ary ny faritra 20 dia samy manana ny fifahasamihafany sy ny hakantony daholo ka izany amin'izao fotoana izao zany dia mbola azolazaina hoe eo an-dalany mpitadiavana ny fomba hitrandrahana ny izany hakantony zany ka izany daholo zany no hiarahana hijery ahoana ny fomba entina hanabevohany zany fizahantany amin'ny alalan'ireo fifahasamihafanareo. Manoloana ny fahafatesan'ireo teratany frantsay roa tany Toliara dia nanazava ihany koa ministra ny fizahantany fa tsy maintsy misy ny ezaka ataon'ny Madagasikara mba tsy hisiny ny faratsiny laza ny Madagasikara any ivelany. Voalohany zany heverina fa hoe tena ratsy be le endrika zay naseho ndreny zavatra reny satria amin'ilay tsy fisian'ilay fandriam-pahalemana moa zany eto amin'ny firenena raha mikasika manokana amin'iny le vazaha le tany Toliara angamba tianareo resahana zany rehefa tena jerena le izy dia karazana hoe amin'zareo samby zareo ihany zany raha ohatra ny tsy diso ny fanarahako ny fanadiadiana mikasika an'le izy dia karazana fialonana karaha zay tokoa moa zany ny fipetrany dia ilana fitandremana ihany amin'ireny fidiran'ireny vahiny ireny. Lafim-baovao mahakasika ny fitaterana hiasa indray ireo mpitatitra andrenivohitra avy amin'ny UCTU ny alatsinainy ho avy izao raha ny fanambarana nataon'ny filohan'ny UCTU izao alina izao. Raha ny fanazavany moa dia mba tsy hisiny ny fifandrafesana eo aminy sy ireo mpitatitra hafa no antony io fanapaha-kevitra io. Mbola itoy indray araka izany ny fampirarahany eo amin'ny UCTU sy ny ministeran'ny fitaterana ijerena vahaolana mikasika ny fampiakarana ny sarandalana hoiatran'ny UCTU. Fa ny lafim-baovao mahakasika ny fiarahamonina indray no arahanao manomboka eto. Mirongotra indray amin'izao fotoana izao ny fangalarana ireny compteur an-drano ireny anisan'ny nahitana izany fahaverezana compteur ny CCS izany ny tao amin'ny fokontany ambondrina tsy azo tafo tamin'ity herinandro ity. Compteur an-drano misa 5 mantsy hatramin'ny alatsinainy no nakaty no veriny tao amin'ity fokontany ity. Ireo trano manamorona ny lalakely fandehana tongotra no tena lasivatra amin'ity fahaverezan'ny compteur an-drano ity. Mitaraina noho izany ny mponina amin'ireo tokantrano very compteur ireo satria efatra amin'ny alatsinainy no makaty no tapaka ny rano eny amin'izy ireo. Mikerandrembony laza sy Ivarasata. Ny talata foalarobi teo no nahitana alatra compteur an-drano farany tao amin'ny fokontany ambondrina tsy azo tafo tokony tamin'ny iray ireo maraina teo nary rano misasasasabe ny tao amin'n'ity trano ity. Niverin'izy ireo fa avobe ny orana tamin'io fotoana io ka tsy nisy taitra ny tao an-trano. Rehefa ny foanefa ny maraina dia mbola ny sasasasabe tsy nanam-pitsarana ny rano tao an-tokontany. Izay vao taitra ny rehetra ka rehefa nojerena ny teo amin'ny toerana nisy ny compteur dia efa tsy nisy na inona na inona intsony teo. Zato taona zao ti trano teo fa tamin'izay tsy misy nangalatra zao vao tena hoe ndrenyzany hoe mangalatra comptera zany fahasairananay dia tena sy toko foroana satria zaza ao an-trano zao misy telo misy zazakely voateraka ato voateraka koa ny vinantoko voateraka koa atsy sanandrosanandro tsy maintsy manasa lambanjaza lambanay moa dia efa hoe mipetraka fotsiny fa makarano arianana ireny manakarama olona 200 ny daba. Raha nambarandreo mponina ao amin'n'ity fokontany ity dia efa 5 sady izay ny compteur an-drano very hatramin'ny alatsinainy no mankaty. Trango izay tsy fahita raha tsy voazao hoy ny mponina ao ambondrina tsy azo tafo. Ny teo anivon'ny Jirama kosa dia nilaza fa tsy ao ambondrina tsy azo tafo ihany no hitrangan'ity fangalarana compteur an-drano ity fa saika amin'ny faritra maro eto andrenivohitra. Lazaraka izany ny Jirama fa tsy tokony atao talaky maso ireny compteur ireny na ny jiro na ny rano fa tokony apetraka amin'ny toerana miafina. Eo amin'ny lafiny fahasalamana indray ny 100% malagasy dia voan'ny drepanositoze avokoa. Ny iray isan-jaton'ireo izany hoe malagasy roa hetsy isa dia efa sarotra ka ilana fandidiana avokoa. Ankoatra ny tsy fahalalana ny aretina dia anisan'ny mampirongatra ny fitombonin'ny isan'ny marary ny tsy fisian'ny ivotoerana fanaovana fitiliana amin'ireo toeram-pitsaboana any amin'ny faritra ambanivohitra. Mamitiana Andrembololona sy Rivo Randrenarijanona.
Mitrangana drepano sitos vavao rona telo isanandro no fantatra famseo. Araka nambarani sampandaram sana ni fiadina miti aritneti. Numarindo psavom ni sampandaram sana ni adem drepano sitos. Faifaman patawatan frubrubuni aritniu anem fatrats nananusi. La fone fa ni fitsabuna ni drepano sitos. Sadi dem tetna 30 euro na sivial na reari sambula na nulen. Kanefa ni fitsabuna de marcha ila kuku. Ireo mpitsabo amin'ny sampandrara io dia nanao antso ny amin'ny tokony hijerena akaiky ny aretina drepano sitozy. Rehefa natao ny fandiniana dia any amin'ny faritra tsinanana rehetrarehetra iny, miainga avy any Fort Dauphin, mandrapatonga ny faritry Diana, mandalo any Tamatavy rehetrarehetra iny zany a, betsaka ny atao hoe prévalence ny mararin'ny drepano sitozy ary tena mahavariana mihitsy rehefa mandeha ny toeran'izay dia mampandainga raha ilaza hoe mahery ny folo isanjato. Vokasiko aretina drepanositozy io. Raha manao prévalence, manao dépistage zay. Raha misy marary zato tonga eo, tsy latsaka ny telopolo a, ahitana ny hosoritra aretina io. Dia zay zany nanaitra hoe sao dia tokony mijerena akaiky ty aretiny ity a, zay classifien'ny OMS ho maladie négligée. Nefa zavatra tena mikasika tokoa ny problème de santé publique eto Madagasikara. Ny drepanositozy dia aretina manarana ka ary tsy fantatra ny fisian'ny aretina amin'ny olona iray raha tsy amin'ny alalan'ny fitiliana rà. Manoloana ny tsy fisian'ny fitoerana manokana anaovana fitiliana any amin'ny faritra dia mbola sarotra ny miady amin'ny fipartany aretina. Ho fanamorana ny fifandraisan'ny mpitsabo misana ny aretina drepanositozy dia nisy ny fanomezana solotsaina misy 50 an'ny sampandrara. Solotsaina entina hitsabonana ilay antsoina hoe telemedisina. Raha nambaran'ireo mpitsabo dia hanafaingana ny fahafahana mandray an-tanana ny marariny drepanositozy manerana nosy ny ampiasany ireo fitaovana ireo. Faritra 20 eto Madagasikara no tena mbola ahitana ny tahambondy ho an'ny aretin-koditra abokana raha ny atotanisan'ny ministera ny fahasalamana. Misy amin'ireo marary avy any amin'ny toerakafa mantsy no mialokaloka any amin'ireo faritra ireo noho ny mbola fanilikiliana ireo tratran'ny abokana. Na izany aza nefa dia efa tratra ny tanjona ho an'ny ady amin'ny abokana eto Madagasikara. Tatitra ny vavary Mikerandrembonilaza sy Ivarasata. Ny aretin-koditra na ny abokana no anisan'ny aretina tsinitsiniavina na négligeable raha ho an'ny eto Madagasikara. Profonzany mbola fisian'ny faritra 20 mbola manana tahambony eo amin'ny aretin'ny abokana. Olana ihany koa ny tsy fampian'ny fanampiana eo amin'ny fitsaboana ny abokana. Nambarany lehiben'ny sampandrara eo amin'ny sehatry ny ady amin'ny abokana fa tsy fanampiana amin'ny lafin'ny fitsaboana akory ny tsy ampy fa ny fanampiana amin'ny fanatanterahana ny fanentanana ireo tratry ny aretina tsy homenatra anantona toeram-pitsaboana. Raha jerena amin'ny ankapobeny ireo faritra ny marary izay mitsabo tena amin'ireo faritra ireo dia tsy voatery hoe avy any amin'ireo faritra ireo akory ireo olon'ireo fa noho ny antony fanilikiliana eo any koa ny enatra zay amin'ireo marary ireo. Ary izay indrindra moa no anaovana fanentanana sahala amin'izao a editsika amin'izay fanilikiliana andreo marary ireo zay a ka mahatonga azy ireo miala ny faritra misy azy ary mandeha mitsabo tena any amin'ny faritra hafa. Ny tanterahana teny tsy adina ny andro ny mpitsabo eto amin'ny faritra Analamanga ka ny ady amin'ny aretin'ny abokana no loha hevitra ny safitiny. Azadinona ny manaraka ny fandaharana ny aty aminay ao aorianan'izao fampalalam-baovao izao ny tena kosa mametraka ny veloma ao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.